Zanjigno toy misy hira tiako ambara. Eka atalilianareo fa Toliara. Maro tanora mahay raha mana-talenta. Tsy atao lavagnisa fa fa mandeha agny lera. MTB Toliara. Hainao moa raha viliana hananireo iha miantoka azy. Tsy hany lereo reo tanao maro teo fa toaky. Tanao koa hany koa ampitovizinao amin'ny toaky ilan'olo jaly any kaiky aloha toaky. Hagegea zay. Satria Hainao ino ty hoe antony? iasako naiko. Fehe tiako ty asa hahavelo ahy. Io anie sahala ny base Toliara. Le asa io fa hamono olo maro amin'ny tanà Toliara toy eto. Tianao zany zaho mamiko hampinominao raha ity. Ah, ino koa inomo iaby koa. Zaho moa fa mamo. Fa eo koa moa ka inomiko. Fa zao avao tiako aminao. Amin'ny manaraky zao, andeso amin'ny gastronomie pizza. Toaka avao koa ry soa. Ah, tsy soa zao koa efa mitovy amin'ny base Toliara avao fa haintsika hamono antsika nefa mbo ilirantsika. Nareo ka manao Hainao io. toaka ry toa, haintsika ty manjary azy amin'ny vatantsika fa base Toliara ro tsy haintsika Vola raharaha. aminao aho. Fa andraso se. Zao avao tiako aminao mbena. Tsika vahoaka tsy hahavoasaka base Toliara io. Laha tsisy olobe mitsanga amin'ny raha io eo. Ty solution hitako, Frérot l'homme noir, filitsika ho maire Toliara amin'ny tanà toy. Frérot tohana sy teny. Mampisaina! Avetsako e! Akory koa lity? Omeko 5000 avao i. Tsy lirako moa zay. Ino koa? Aky 5000 avao total ty ahy fa zaho tsy miantoka olo. Mampitandrina anao tsy hitakitaky ahy. Ah, jalinareo tony koa tsy mahazo fa jala taloha ray. Fa zaho fany. Ny mahatonga resana zao koa lity. Zany koa kalo entana tsy raha andinanareo Zaho avao. fana tokony hiantoka olo amin'ny tanà Sa toy. koa lity. Abokao jalako ty koa. Ha! Jala taloha ray vatany koa. Ay! Ay! Mba tsy ahonta. Koa tamin'ia koa. Fa ty moa jala taminia. Jala taloha ray vatany raha toy ka toka manao akory. Nefa zaho mihitsy nanday jala. Atako hiha raika avao aloha de merde hanontsy raha nihanitsika reto serré zao. Tsika aloha tokony hifidy frérot vata soa mba mihasoa tanà toy. Ty moa ka fitapitak'olo manao akory zao. Nefa moa ty avao jala bosiko ato. Bon. Zoky be. Labiera teo avao ny kaloko. Ah, teo avao zany kalonao? Eh, tsika amizay hiresaka amin'ny sisiny eroy. Mba moa koa tsika lity. Eo tsy haiko fa zala hiala Ay, koa. eh, tsy tafa zay. Petsahay. Fa misy ino? Zao raha le nandora toy tsy tafa zay rasty. Fa tsy samby mandoa ty azy. Mba tsisy aty vono petsahay fa jala toy jala taloha tsy manan-jala. Ah, ty haniko ty taloha fa tsy. Melako iha. Eo iha. Zao fa izy. Alika. Bena. Ho antsika eto Toliara, lafa hitingy mera mbena hanasoa tanà toy lefa frérot avao ty antsika. Numéro 3 io, tsy teny ty manohana azy. En plus koa, ty andabosiny ao, ry kokosy no herilanto. Nefa tsy izay avao fa mbo ao koa député Raza. Frérot, anan'olo baka an-tsenenge ao. Ary io olo nijaly ka mahay fijaliantsika an-Toliara eto. Tsy teny ho manohana frérot. Donc rozy roe samby hiaraky tsy hanaiky base Toliara io fa raha io hamono antsika vahoaky Toliara. Le soa ty asa fa tsy soa koa ty faty. Ka ho haintsika fokontany 41 an-Toliara eto lefa frérot avao te hitsika. Numéro 3 io, ry député Raza no herilanto mitariky liste conseiller ao. Numéro 3 fidio. Toliara hanahaky ty andafy any.